Mba teneno kely ange anao akaikinareo hoe mbola misy mafy noho izany déception amoureuse zany, mafy zany a, fa mbola misy mafy noho izany a. Ary matetika ny olona de tena hoe mi-exagérer nareo rehefa tratran'io voadonam-pitiavana io. Misy mahavita miteny hoe: "Je ne peux pas vivre sans toi, Evariste." Le bandy amin'io a, indray isan-kerinandro misolo caleçon, ary maintimainty daholo ny caleçon amin'izay tsy hita trace le lotony. De izy isan-taona izy lazainy fa hoe nouveau départ, nefany a, borosy nifiny nampiasaina hatramin'izao a, de le lokany tamin'ny sekoly alahady tany amin'ny sokajy fahatelo zay ny ampiasaina hatramin'izao. Bandy ohatr'izany a no makarary ny fonareo a, sy mampamoy fo anareo, sy mampirediredy anareo, rehefa mbola misy zavatra mafy noho izany. Imagineo zao ohatra zavatra mafy noho izany a, tonga ao an-trano nareo de mahita le boîte-na biscuit ohatry ny amin'ny bebe anareo iny a, sokafanareo izy a, fanjaitrany ao anatiny. Zany mbola hitako hoe mafy noho izany déception amoureuse zany. Ambony noho izany déception amoureuse zany zao, ohatra le tonga ao an-trano nareo a, de mahita boîte-na glace ny biscuit Quantico ohatra, de rehefa mahita an'iny amin'ny masonao, de mibaiko ny vavoninao hoe hihinana glace tsika androany. Sokafanao le izy a, vary tse sisany ao anatiny. Amin'ny fomba ahoana amin'izay ny amerenanao hanazava ny tsinainao sy ny vavoninao hoe tsy mihinana glace indray tsika androany? Ohatra hoe le mamonjy mariage, le buffet à volonté reny zao ianao a, tonga eo amin'ny tournao mihitsiny a, no lany le plateau ana fruits de mer, de tsy maintsy hors d'oeuvre ny alainao. Zany mbola hitako hoe mbola hoe niveau ambony be amin'ny resaka déception zao zany ho anahako. Ty anankiray ty tena farak'izay mampiakatra amin'ny farany ambany an'izany hoe battu moral anao zany. Ohatra anao zao le miady varotra tennis, miteny le mpivarotra hoe 1000, de anao miady varotra hoe 5000, de sady mandeha ianao miavonavona miandry hoe antsony le mpivarotra. Tsy nantsony le mpivarotra anao raha matoa ty a, tsy nantsony. Misy fotoana koa ianao le ohatra hoe mi-charge telefôna ianao amin'ny alina, de miainga ianao amin'ny maraina andeha hianatra ianao, tsy afaka mody atoandro satria lavitra ny fianarana ny tranonareo, de mieritreritra zany ianao hoe no-chargenao zany io telefôna io. Tonga eny an-dalana ianao, mahita tsy velona ilay izy, kaikay izy ity tsy ni-charge. Inona ny hoerahoeranao mandritra ny tontolo andro? Ary ty zavatra tena mahazo anay vehivavy ary mifona fa tsy maintsy tantaraiko anareo a, tena fahoriana ho anay vehivavy a, rehefa règle ka matory amin'ny alina, de iny amin'izay zany ny fivorian'ny arema fa manevatsevana iny fisasahan'ny felany anankiroa iny a, miakatra aty amin'ny lamosinao, de tonga aty amin'ny atoka anao. Zany mbola henjana be zany no zany hoe nitsoahana Evariste zany ho anahy zany mbola tena hoe mafy indrindra zany ho anahako. Fa ambony déception rehetrarehetra de ny déception azo amin'ny Bertrand rehefa tonga hitsidika an'i Madagasikara. Bertrand zany, rehefa naheno misokatra ny frontière, de naka visa ana 20 jours hitsidihana ny gidro ny Madagasikara. Rehefa tonga tany anefa izy a, de le test PCR aty ivelany a, ny test PCR de maharitra 72 heures, 3 jours. Ny avion niraisin'ny Bertrand zany a, de nisy olana ara-teknika, de tsy maintsy nihodidina, de sady tsy maintsy nijanona teo Antsapanana zany le avion, nividy akondro a atao voandalana, de ny dépasse 72 heures, de tsy maintsy natao test vaovao indray a, de le négatif mivadika positif satria ny fanahy eny amin'ny rivotra manao ny ataony. Tsy maintsy nitazomina 14 jours, 6 jours zany sisa ny ananany a hitsidika ny gidron'i Madagasikara. Na solution hitako a, am'le hôtely anasivana ny Bertrand zany a, am'le 14 jours a, mba asiana tanalahy a, de lémurien a, de baobab farafaharatsiny, zay zao mety. De le 6 andro fara zany ahafahana mitsidika an'le mpivarotra voatabia amin'ny tany manodidina ny vato.